Miaraka amin'ny tamatavy androany ifaly ijeran'Andriamanitra dia hitondra an'izany moment hoe full worship zany fiderana feno eo anatrehan'Andriamanitra fa zay avy any Antananarivo dia mino fa misy rehefa miantso fiderantsika dia eo Andriamanitra. Androany zany fotoananao miaraka amin'Andriamanitra. Aza mijery eo akaikinao aza mijery nizaliza fa enao sy Andriamanitra rery ihany androany dia anontranareo an'ity fotoana ity zahay mba hoentinay mankahery hoentinay ihany koa mitondra fahasoavana sy fiadanana ho anareo tsirairay avy. Ampanitretiana tanteraka tompoko ijoroana eto alohanareo dia mamerina ny mbola tsara misaotra anareo mandray anay misaotra anareo koa tonga dia ty fotoana ity dia natokana hiderana an'Andriamanitra tsy hitondrana anara-piangonana fa itsika iray ao amin'ny Jesosy Kristy hideritsika satria mitsika fa eto Tamatavy dia izy fifoham-panahy eto Tamatavy avokoa dia anangana ny rano Jesosy dia mikotsika fa ao anatin'ity fiderana ity ihany koa dia eto ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Asitaka marobe ho an'i Jesosy ary. Atombotsika mivavaka zany ziko dia manangapaka antsika tsirairay avy hitsangana. Andriamanitra misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra fa tianay loatra ianao na mikafaliana Jesosy eny Jesosy na tsy araky ny eritreritra ihany ny planinao dia fantatsay fa eo foana ianao. Izay rehetra tsofina amin'izao fotoana izao, izay rehetra manana feo aoka hideranao amin'ny feo iray, izay rehetra maheno izao vavaka izao tompo aoka anao no hiasa fanahy masina hikasika ny fony tsiraray avy. Tompo mizahay fa amin'ity fotoana ity Jesosy dia tsy resaka sakafo ihany fa ny sakafo ara-panahy ianao indray ny amelona ny afi-pananay fitiavana voalohany hiverina aminao indray izahay dia akina fenomenananao izay rehetra enao manana mitokatrano tsirairay io dia enao ihany koa dia sao manomety fahasoavana misaotra ray fa tianay ianao misaotra tompo fa fitiavanao mbola nanangananao anay indray misaotra tompo fa nalainao lavitra loatra indray izahay misaotra ray fa ianao dia tianay ary anehoy fitiavanao izahay mamitiavana maray anao ary indrindra indrindra atsiarovanay fa ny zanakao na fonao ny zanakao mba tsy very izay rehetra mino anao. Amen. Dia usikapatika amin'ny revival les danseurs de revival zany ankafaliana dia atsika izy raha tompo. Alohan'ny andraisan'ny zareo sehatra angambany dia azavaiko efa misokatra amin'izay ny ahafahana misitraka ny lasopy maimaim-poana atsy amin'ny akaviako atsy amin'ny akavia dia iangaviana efa misy fandaminana amin'izany misy ireo tompona andraikitra efa nizara tika tery ampiaviana tery mahazo daholo ny rehetra izay tonga eto amin'ity toerana ity androany mahazo misitraka an'izany lasopy zany maimaim-poana dia sady mideran'Andriamanitra. Revival Tamatavy atsika rehetra izay efa mba nitondra ireo fitaovam-pihinanana dia afaka mitondra an'izany etsy dia milahatra tompoko efa misy fandamina misy tompona andraikitra mandray anareo ao afaka misitraka ny ilay lasopy anareo akasitraka tompoko. Sika samvo vegan na wal dan your school la tuf da one yol fiderana to poza matunga na maere
Fana binana, one is a communist. Bobby Bimachan, Aaron Fitzanana, Bazema, Chayam, one Nukutana, Kama Ezamenus, Nanozana Kinyabe. I found one rose and him and dry. Catson for the Canada, Botana, Kotsai. Fikir Nazavana, Toga Pinga, Nazarana, Bota, Ida, and no one outside. He dead and Jesus, jumps the security, and another Jawas, and Ra and Christy, Telegon Mandi, Ramita no Javi, Abi, Telegon Mandi, Ramita no Javi, Abi. If I open my bella, Konya, Lavi, Johnny, Satana Vale, Vales, Kita Compania, Banya, Janya, Boli, a born wrong if I'm ever one in town, Kanama Putichnia, Fizelina Naita, Pamela Pamuja, Numena Numata, Mana, Kiva was and Gavamitia. Everybody, Milano Mandi, Mandotan, Padesino, Pizenta Rufi, Tasumir Nifana, Isna de no Fazamana. To the bit of Jose, my area, Sinula, and Numen, Manjana, be falling, Medus, Vazavari, now, them related, no infant. I take it to the beach of Jose, my area, Sinula, and Numen. Zadena Diano. Everybody, Milano Mandi, Mandotan Padesino Pizenta Rufi, Tasumir Nifana, Isna de no Fazamana, Etiquette to the Peter Jose, my area, Sinula, and Numen, Manjana, be falling, Medus, Vazavari, now, them related, no infant. I take it to the beach of Jose, my area, Sinula, and Numen. Afaka malaika mavesatra anareo ve hitsangana azafady? Malaingam-panajana anareo mba hitsangana azafady. Ia, ka ty fotoagna ty zany tsy fotoagna anaovantsika spectacle fa fotoagna hijoroantsika ho an'ny tamatavy. Fotoagna nandratantsika an'i Jesosy eto amin'ny eto Toamasina. Ka noho izany dia araka iteaka mafy be tsika ho an'ilay Jesosy tsika. Ilay Jesosy mpanangana! Yes. Dia anatin'ny tehaka mafy be ihany koa no tsenatsika ny olona manaraka azafady tompoko alohan'ny hipetrahantsika dia tsenatsika zao Unis pour Jésus! Ao tsara ve tamatavy! Dao mba ite tanana mafon'ny Jesosy tsika nia. Mba sy ite tanana mafon'ny tombo a mezapetoerana misy anao mbola lavaritra any dia mantefa tanana ho an'i Jesosy. Amen. Amen. Tenenina akaikinao hoe tianao Jesosy hoe. Ary tena tianao be hoe izy. Tsy misy tianao mihoatra lavitra noho izy hoe. Amen. Zay tonga eto tsy hanao spectacle fa tonga eto amin'ny voninahitra ny anaran'Andriamanitra. Dia tianay manokana koanao raha tonga eto androany a mba hiaraka amin'ny voninahitra n'Andriamanitra manokana androany. Amen. Tsy haiko hoe mety ho hainao ny hira na mety tsy hainao ny hira fa ny essentiel ny fatoa amin'Andriamanitra. Fatoa amin'Andriamanitra. Amen. Alléluia.
Ao tsara ve ianao, baterena ka ianao mba ao tsara ve ianao. Maitsikitsika kely izy e. Raha tena ao tsara. Izy ny ten'Andriamanitra hoe misaorana Jehova Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra. Fa zany sitrapon'Andriamanitra. Androany tena hoe Andriamanitra no nampisy an'ity fotoana ity. Dia dao amin'ny voninahitra n'Andriamanitra manokana androany. Raha sitrako manokana, mba teneniny ao akaikinao hoe za hifantoka amin'ny Jesosy manokana hoe natongavako eto androany. Dia mba tsy resaka aminao vetivety aho hoe fa hifantoka amin'ny tompo androany hoe. Dia mba tiaka ianao manokana mananatra ny tananao eny amin'ny toerana izay misy anao eny. Mahasalata an'Andriamanitra ny tananao dia tiaka ianao mba hiresaka manokana amin'Andriamanitra. Ozy ny ten'Andriamanitra hoe Andriamanitra dia fanahy izay mivavaka amin'ny fanahy izy. Tsy hitan'ny masonao hoe personnel leto Andriamanitra fa ao amin'ny tontolon'ny fanahy izy dia afaka ho hitanao androany. Raha misy olona mangeta eto amin'ny toerana ity androany dia afaka atsapany kasika Andriamanitra manokana androany. Raha sitrako manokana androany dia ataontsika nanatra fisaorana an'Andriamanitra. Ny amin'ny zavatra rehetrarehetra izay nataon'i Jesosy, ny amin'ny fitantanan'Andriamanitra ny fiainanao manokana, ny amin'ny zavatra rehetrarehetra izay navelan'Andriamanitra miainanao teo amin'ny tanatin'ny fotoana rehetrarehetra. Raha eo androany zay dia mioritra tanteraka eto dia atao fanatrianao manokana. Andriny teninao dia milaza fa raha misy olona telo-kavoloka ny antso ny anaranao dia ho avy ao foana ianao. Androany tonga akasitraka anao fotsiny izay androany. Androany tonga amin'ny voninahitra ny anaranao mahery fotsiny izay androany. Androany tonga anilaindra ny anaranao mahery izay androany. Misaora Jesosy. Alleluia. Dia tena hoe hifantoka amin'ny Jesosy manokana androany. Dia andao mba hisaotra an'Andriamanitra fotsiny androany. Dia tenitsika ny androany hoe inona no valo ny amin'ny soretrarehetra izay nampitaonao teo amin'ny fiainan'i Jesosy. Inona soa valo. Alleluia. Eny amin'ny toerana eny anao dia asaina manokana mba hiarahira amin'ny androany dia teny amin'Andriamanitra androany hoe
Andriamanitra dia ambonin'Andriamanitra rehetra dia Jesosy Kristy tompony anarany. Ka mba afaka mioraka mahafoany Jesosy hoe tamatavy androany. Misy atyana manaraka mioraka mafy tamatavy androany. Isa, roa, Amen. Amen, amen. Doideira tudo se quer. Tuga bata album, Hispana
tela be aty. Oui, efa manomboka tanteraka ny fiderana gloire à Dieu ho anazy ny nahatra rehetra fanetretena tanteraka andao anaraka an'ilay fiderana miaraka aminay nareo tahiny Jesosy daholo nareo rehetrarehetra izay manaraka amin'ny directy ato. On déclare la vie, on déclare la résurrection. C'est comme si on parlait à ces palmiers-là, mais on parlait à tous les enfants de Dieu et on leur dit, vous allez vous lever, la résurrection vient, dans le chaos, la gloire de Dieu va se manifester. Et c'est trop bien, regardez, il y a tous les enfants qui vont aller manger de la soupe, il y a les gens qui sont en train de louer, et on remercie le Seigneur parce que il n'y a que lui qui a rendu ça possible. Tahiny Jesosy daholo tsika rehetrarehetra mankahery atsika rehetrarehetra traboina tsy fiafaran-javatra iny fa fiatombohana zavatra vaovao. Ozy Andriamanitra hoe tsara lavitra ny fiafarana no ny fiandohana. Dikan'izay rehefa mbola tsy mahita ny fahatsaran'Andriamanitra ianao dia mbola aza manaiky ho tapitra zany mitsangana indray fa mivavaka ho anao androany mba omen'Andriamanitra hery ianao fofinaina vaovao amin'ny asanao amin'ny tokantranonao amin'ny activité zay ataonao rehetrarehetra naiza naiza misy ianao aoka ny tanan'Andriamanitra hikasika anao sy hanangana anao indray. Io Andriamanitra io tsy Andriamanitra miaro fotsiny fa Andriamanitra mavita mamela ny fahavalo mihitsy manafika anao fahavadiny zavatra tsara iny rehefa tonga eo aminao avy eo. Ozy izy Josefa hoe nikasa nisy ratsy ananareo ozy izy fa iny rehefa navadiky Jehova ho tsara zany. Vavaka mba ho avadiky Jehova ho témoigny azy tsara be eo amin'ny fiainanao ny volana sisa tavelany amin'ny taona ity mahereza ianao tahin'Andriamanitra shalom daholo. Fiderana fa anisany sakafo zany tena beda be tsy sakafo beda be ny sahirana beda be koa manampy dia tsara lasopy pour 4000 personnes zany dia ho antsika rehetra zay atao tamatavy zay manodidina zay mila vavaka dia tonga avy aty fa mifankaheritsika on s'aiguise ozy izy teny français zay tsy misy fanana ny ampy fa sambatra zay fanampy dia isaorana be da be ireo rehetra zay nanampy tena isaorana Andriamanitra ny ameno avy roa eny avy telo eny avy folo eny zay rehetra ny elan'ny volanareo dia milahatra zany dia efa samy mitondra vilia dia tena hoe ampiavana dia misy tike 4000 zany no nitsaraina dia tsara marina hoe tena hoe zanak'Andriamanitra daholo no mifandrivona mahatonga an'izao fotoana izao
4000 zany a mbola beta be andro a dia misy laso asoko fahitana afaka sovidy ohatran'izao zany le tiki a zaraina ery ampidirana ery a satria 4000 nisany a nisorana beta be ny Rivervol Tamatavy Rivervol Tamatavy a no nanao an'ity ticket ty a dia mitondra an'ity fotsiny izy a ery ampidirana ery a dia mahazo lasopy eto a dia manaroatra misaotra ny rehetra izay nahatonga an'izao fotoan'izao tanteraka dia 4000 zany isan'ny lasopy zaraina eto a avy amin'ny Little India Big Bazar a ankoatran'izay a dia misy an'ireto afokitay reto zany a andrahoa zareo an'le izy a dia bidon ny avy any amin'ny université Barikadimy a nanolotra bidon 10 a dia chargenao ambadika ao fotsiny le izy a dia zay dia sorana ny Jesosy fa masotomana daholo eo tahiny Jesosy ty zany a no zaraina dia 4000 isa zany ty a dia samy mitondra daholo zareo zaraina ery ampidirana ery dia eto foana zay a ka hatramin'ny 7:00 mandra-palany reto stock rehetrareto ato mbola izy daholo a dia sorana ny Jesosy fa mahefa ny zavatra rehetra izy dia voninahitra n'Andriamanitra rery any a tsisy anay a tsy izay nanao an'izao fa Andriamanitra dia tena hoe misaorana angamba dia Andriamanitra nisaorana dia tahin'Andriamanitra daholo tsika rehetrarehetra averkeletsy aloha dia amin'izay nareo mba mahita hoe manahoana indray any ety dia misy mpitandro filaminana koa izay saorana be da be anankidimy zareo a mandama filaminana zany mba hoe samy mahazo daholo a tsisy mifandrombaka dia zay dia lasa hoetika ty nareo dia ny rano a aty akaiky aty ihany misy rano afatra kely ho an'ny ekipa ny eto Tamatavy coucou Tahi Jesus afatra ho an'ny ireo zay lavo a ho an'ireo zay malahelo a amin'izao fotoan'izao a inany afatrareo Iurena am Jesosy foana fa am Jesosy misy fiadanao koa Jesosy ny afaka manangana amin'ny fiainantsika na ninona lavo Jesosy manarina amin'ny fiainantsika atsangano indray ho tsaratsara kokoa ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy merci matikiran Jesosy foana fa izy ny anangana zay rava rehetrarehetra merci dia mahafinaritra be fa mirahina be zareo aty dia zareo koa tsy tara mihitsy fa zay ny tara lasa aloha za koa sady miaraka amin'le poète mazotoa afaka mbola manampy a dia eto zany milahatra dia misy anankitelo a 3 rangées zany a dia ty fizaran'ity tsinona satria 4000 ny isan'le izy a dia mba tonga tsikelikely dia mba zay mampatonga anazy ka hatramin'ny 7:00 fa tsy possible hoe vita vetivety zany veluta tahiny Jesosy
zavatra azo antoka dia eto ny fanamasina ary rehefa eo ny fanamasina dia tsy maintsy misy fanafahana ary rehefa eo ny fanamasina dia tsy maintsy misy fitahina rehefa eo ny fanamasina dia tsy maintsy misy fanasitrana satria eto ny fanamasina amen izy resy lahatra an'izany androany tena eto ny fanamasina alleluia Azafady fa mihetsiketsika be. Loatra isanao androany tena hoe resaka fanamasina zay raha tonga eto androany. Aza ataonao hoe kisendasenga fotsy ny fanatongavanao eto. Tsy mifandrenesanao an'izay feo rehetra zay mivoaka eto a. Fa tena hoe profetika be ao antsika sy anao zao fotoana zao. Profetika be ao anty tanànantsika tamatafika fotoanandroany ity. Satria amin'ny alalan'izao fotoana zao ny afan'Andriamanitra miangana indray tamatama. Ny afan'Andriamanitra Afaka kely zoky amin'izao fotoana zao. Voninahitra nafahany miasa amin'ity toerana ity aloha zany a dia makasitraka anareko nanaiky ny rano nanaitra amin'ny fonay dia ny fanohana dia ny taona ny reto olona rehetrarehetra zay anaty azy Oseany, anao tsy emika be fa ina ny afatra Oseana kely a ho an'izay mijery atsika. On est venu ici pour Jésus, hein, et même à la voilà, Jésus a gagné, parce que tellement malgré tout ce qui s'est passé, hein, et on a à cœur d'aider dans ma table, on a à cœur de vraiment bénir les gens ici, hein, de redonner le sourire, hein, et merci à Dina et Sarah, hein, on remercie Jésus pour leur existence, hein, et voilà, Lety, afatra kely a any fony tamatavy. Ho an'ny fony tamatavy a dia mbola sy tarinareo raha zao vao hiaingana trano any a fa eto Jesosy androany a eto Jesosy mianganao io misy ny androany a vava ty ianao viens comme tu es a tsy misy hoe aidanao vavaka n'aidanao vavaka fa on est là pour Jésus a tongava ty a tongava eto amin'ny miami fotoanantsika androany na i Jesosy daholo. Laza e Arno, afatra kely ho an'ny fony tamatavy ny namanokana zany a tena hoe fankahirezany satria Andriamanitra mavita fahagagana Andriamanitra dia Andriamanitra ny fahagagana ka aza mieritreritra mihitsy ianareo hoe misy zavatra tsy vitan'Andriamanitra fa vitan'Andriamanitra koa ny zavadrehetra izany no tononoko amin'ny fiainanareo tsirairay avy ho atsangan'Andriamanitra indray toamasina ho atsangan'Andriamanitra indray ireo trano rava rehetrarehetra aoka anareo handray fahasoavana handray ny fahagagana avy amin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo samy tahiny Jesosy daholo tsika rehetra misaotra tompo amen menandray hoe naiza misy ianao a mety ho tamatavy ianao na nivelany na sortanao dia tsika rehetrarehetra miaraka mijoro ho an'ny tamatavy a fa matotsika napetraka Andriamanitra eto Madagasikara dia misy antony satria tsika no tokony hijoro eto fa tsisy olona hijoro antsika fa tsika reny any tsika reny miaraka amin'ireo rehetrarehetra zay tijoro miaraka amintsika dia misaotra an'Andriamanitra tsika amin'izao a dia tongava daholo zay mbola any an-trano a tongava fa eto Andriamanitra tongava daholo a dia hiaraka hijoro tsika ho an'ny tamatavy dia Jesosy nilaza hoe arodano izy ity tempoly ity fa telo andro ihany dia averiko atsangana dia ohatr'izay koa tamatavy Jesosy anangana ny tamatavy dia amen dia voata daholo hoe fiainantsika rehetrarehetra dia ho voata tamatavy amin'ny anaran'i Jesosy amen. Amen. Merci beaucoup. Angataka kely ny Jona. Jona moa zany anisan'ny solitena ny vevolona eto tamatavy a. Tena hoe mikopakafo zao olo zao a. Fa izy lasa madio be solakandro fotsiny fa dia tena hoe rehefa miaraka daholo tsika rehefa miaraka daholo zanak'Andriamanitra rehetra dia tena mahavita zany satria Andriamanitra mamatsy dia ina ny afatry Jona zany ho an'ny ny afatra manokana ho antsika rehetra tahina manokana aloha tsika rehetrarehetra be dia be ny zavatra mety mandalo amin'ny fiainantsika amin'ny maha-olombelona atsika tsy ho takatra ny saintsika tsy ho voatery ho takatra ny saintsika foana ny zavatra misy na ianao mety mijery mety mandalo olana amin'izao fotoana izao fa za te hiteny aminao hoe Andriamanitra eo foana ho anao Jesosy eo foana ho anao dia fikira amin'ny hatrany farany tsy mahafaty antoka amin'ny miaraka aminy
zany ny parole n'olona nalaina avy lavitra be dia maharetatra amin'ny farany ao amin'ny tompo e.
Gasy foana ny Brenda. Mangataka kokoa ny Brenda. Kokoa ny Brenda. Dia sady tena mamy be zany satria tena hoe na kely ara ny dia rehefa mitambatra daholo tsika rehetra dia mahavita zavatra ho an'Andriamanitra izy ho azy ny voninahitra ho azy rery ihany. Tavo mamanareo ndry no coucou kely ony coucou ny am'le zanako ato Brenda moa zany a to milafy ny fizarana izy ny lehibe ankaroa ato fizarana dia kopatanana ho an'izay ao ambadika rehetrarehetra satria zavatra zao no tanteraka dia misy a ny manasa misy mampirehatra afo a misy ny matsaka rano a tena hoe vatana anankiray tsika rehetra zany ohatrany hoe vatana anankiray dia rehefa samy manana ny andraikiny daholo a dia isaoran'Andriamanitra iontsy dia misaotra betsaka ny le namedon le paty koa zany a 4000 zany ny repas hozaraina eto a resto du cœur eto amin'ny esplanade Miami a androany tontolo a ka hatramin'ny 7 ariva zany zay eto foana saoranan'i Jesosy dia ialana tsiny raha hoe misy fahatapahana na misy tsy fetezany fa itsika miaraka amin'Andriamanitra avita anarana ny tamatavy satria Andriamanitra mahatoky amin'ny teny afaka teneninao amin'ny olona akaikinao ve hoe vita an'Andriamanitra io vita an' Jesosy io Jesosy mahavita antsika korakoraka mabe an' Jesosy rasika manaraka zao mitondra atsika anatin'ny fanatrana Groupe Canal Revival Mr. James! Merci beaucoup fitiavana hiariny aina tena efa be ny zavatra vitanareo a dia tain'Andriamanitra manokana androany atao mitondrena an'ity managana tokana ihany masandratsika dia ny anaran'Andriamanitra anaran'i Jesosy tsy misy olombelona mendrika isambotra na dia anankiray azy matetika rehefa ao anatina tranga ohatran'izao avy nyaina ny tamatavy ohatr'izao evo mijery ianao dia fampirena faharavana dia sarotra amintsika olombelona ny hoe hisaotra an'Andriamanitra na hoe hivavaka amin'Andriamanitra teneniko aminao zany anisan'ny hava fiarina mba manana toerana fivarotana sakafo zay dia rava tanteraka zato isanjato potika tanteraka
dia io tsy araka ny titre hoe mpitaritra ianao na hoe ino hoe antsotsoina hoe zoky fa rehefa mandalo amin'ny maha-olombelona izy fotoana tena manontany-tena ihany fa ahoana ary fa ngamo za tsy zanak'Andriamanitra fa maninona ny tranonay ny lava fa maninona ny zavatra ohatr'izao mitranga fa maninona ny tsy mba nataon'Andriamanitra niavaka tamin'ny hafa hoe satria za mivavaka be dia mba tokony mba tsy rava ny trako zany ohatra fa Andriamanitra manana fomba fitondrana tsy takatra ny saina eo izy Andriamanitra tamiko misy tantara ny baiboly anankiray tantarany Esau sy Jakoba rehefa nandalo olana maro Jakoba dia hiona tamin'ny Esau izy gahalany natahotra mafangahalany izy satria ngahalany dia mifofony aina mifady tsy mampanina anao ve mba mivonetsy aloha zany tsy hoe lavitra azy fady ao tsara ve itsika mba antany kely hoe akaikinao tsara ve anao mafana ny andro fa mahafinaritra be hoe alalao dia mba tenena izy mba asitsika hoe nendrika fatitsy tenen kely hoe akaikinao tsy toizany olo hoe raha tsy mitsika ianao anao hitako be ny endrika eo avy aty ambony aty asitsikitsika ianao dia rehefa natahotra ny Esau Jakoba dia nalefa ny daholo ny fananany rehetrarehetra nandeha miloha rehefa nisy fanomezana any anomano ho an'le rahalany hoe raha mahita ny fanomezana iny le rahalako dia mba mety antrana izy dia amena leriko izy dia rehefa nalefa ny daholo ny fananany hatrany vany aman-janany dia izy rery sisa hijanona teo amina tendrombohitra anankiray tendrombohitra Peniely dia rehefa teo amin'ny tendrombohitra Peniely izy dia tonga teo Andriamanitra dia nitolona tamin'Andriamanitra i Jakoba mandra-parain'ny andro alina mandra-parain'ny andro Jakoba nitolona tamin'Andriamanitra mitolona teneniko anao hoe dia nanao fasafasy mba teneny akaikinao hoe nanao fasafasy hoe zareo nanao fasafasy tamin'Andriamanitra dia rehefa avy nanao fasafasy tamin'Andriamanitra Jakoba dia ozy izy Andriamanitra hoe rehefa tsy resy izy dia ho tsindriko ny fiaina ho tendren'Andriamanitra ny fotompena dia tsy afaka nandeha izy fa mandrinika iny Jakoba tena marina Jakoba mandrinika Jakoba dia rehefa mandrinika Jakoba dia ozy izy Jakoba tamin'Andriamanitra tsy avelako ialeko mihinana lasopy dia efa betsaka ihany nandalo teo fa alefa tsy kelikely zareo dia saorana be da be koa ny mpitandro filaminana tsy Tamatavy aty Miami Esplanade no misy anay dia izao no tanteraka dia satria no sitrapon'Andriamanitra dia misaotra antsika rehetra nitondram-bavaka nanampy sy ireo mbola nampy ny Tamatavy tamin'izay nidina tamin'ny Maly dia tany mba mivoatra Tamatavy dia be da be ny maty zanaka nijeran-trano lasa izy rehetra tsisy sakafo indrindra ny any mba mivoatra be dia tena hoe tena fampahirazana fotsiny na câlin fotsiny arany dia tena hoe mitondra tsiko azy mety hoe tsy amerina ny zavatra very fa le fotsika manao anazy zany tena zava-dehibe dia ho antsika rehetra mijery mety gaga nareo misy miteny malagasy misy miteny frantsay misy miteny vary amin'anana fa rehefa mivavaka zany na miresaka ninina dia tena hoe misy samana manavanana anazy dia ndaotsika tsy fametsiny ndaotsika hoe ifampitondra miakatra dia tena hoe zay ampandrosony tsirairay avy satria izay ny tena zava-dehibe dia izay indrindra mampatonga ny androany hoe tsy nasiana hoe anara-piangonana na hoe iza no mitarika an'ity na iza no teta n'ilay afisy
fa ho an'andriamanitra rery ny voninahitra dia tena izay zany na mba tiako zaraina amintsika rehetra izay mijery hoe mahavita zavatra ngeza be tsika rehefa ohatra hoe miobeira ny zavatra tenen'andriamanitra atsika dia izy miresaka amintsika mihitsy a dia dera ho azy rery a Umetehaka manokangala mafinaritra raha tsy izay tsy live le izy ay bon appétit a eo izy atao amin'Andriamanitra avy nanao fasafasy taminao Andriamanitra no tendrehanao mitongotro mandringy ahy io mandringy tamatavy io fa manomboka eto amin'ity fotoana ity Andriamanitra rehefa anaiky fikitra aminao hatramin'ny farany izay tsy ho Jakoba ntsony ny anaran'ity fa ty tamatavy hatramin'ity tamatavy ity tsy ho Jakoba ntsony fa ho Israely amin'izay mba tenenina eo akaikinao ho Israely amin'izay ianao hoe à condition mifikitra tanteraka amin'Andriamanitra hatramin'ny farany amen amen misy olona ve vonona fikitra amin'Andriamanitra hatramin'ny farany tsy hoe mandalo zavatra sarotra dia midina finoana dia hijanona eo mety afaka mitomany ianao afaka kivy ianao indraindray fa miakatra indray ny finoanao miakatra indray ny aminao rehetrarehetra amen misy olona vonona hiakatra ve eto amin'ity toerana ity mba tsangana ny tanan'ny olona vonona tsika rehetrarehetra ny amin'ny manodidina eny maheno ahy ianao ho an'izay vonona hiakatra rehetrarehetra na mba afaka manandratra vavaka fo ianao dia hiteny hoe eto miakatra Andriamanitra vonona hiakatra Andriamanitra But there it don't
manomboka amin'ny agam-panahiko ny agam-piainako eto ianao androany eto ianao Andriamanitra androany
Misy olona avy teo sitrany eto amin'ny toerana ity androany. Fanasitrana dia tsy voatery ho ara-batana na ara-nofo. Fandraindray ny anatin'ny fiainantsika dia misy aretina. Aretina ara-panahy. Mety tsy hita amin'ny maso amin'ny maha-olombelona fa misy nefa. Misy olona avy teo sitrany eto amin'ny toerana ity androany. Eto ny fanatrehan'Andriamanitra androany. Basa androany ny tananao. Dia tenenao teo sitrana androany Andriamanitra. Teo afaka androany Andriamanitra. Misy fatorana androany afaka hoesorin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Fatorana mety namatotra amin'ny fiainanao hatramin'izay amatona ny maty.
fandroany Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Tsy kisendrasendra nitondran'Andriamanitra anao ho eto amin'ity toerana ity. Fa eto izy tia hanasitrana, tia hanafaka anao. Sitrana Masondrato etaeta ao anatina retenena andro. Teneno mihitsy hoe eto ianao Andriamanitra androany. Fantatra hoe eto ianao androany. Na mety anao mba hoverytsika ihany. Dia teneno inao amin'ny fandresen-davitra. Ataovina mivavaka androany. Sitrana. tanana mafitsika mino venao androany fa sikran'Andriamanitra. Iza mino androany fa sikran'Andriamanitra. Mavaka manangatanana ambony tsara ve ianao? Aza menatra ianao androany. Aza menatra ianao androany. Masandrato tsara ny tananao dia teneno sitrana androany amin'ny anaranao Jesosy. Sitrana androany amin'ny fiainako amin'ny anaranao Jesosy. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Mendotsika rehetra mba ilaza mba hiteny ianao hoe Jesosy hoe za tsy hiala aminao, za tsy te analavitra anao ntsony mandrakizay. Mba teneno androany hoe aminao raiky Jesosy no tiako hametrahako ny foko, aminao raiky Jesosy no tiako hametrahako ny fiainako. Ninina mety mbola mandala ny fiainako Jesosy, na nitakatry ny saiko na tsy takatry ny saiko, aminao raiky Jesosy eo. Dia izay olona vonona hitazona an'izany teny zany hatramin'ny farany, mba hitehan-tanana sy iorakoraka mafy ho an'i Jesosy izy. Dia sady miteny mafy ianao, aminao raiky Jesosy aho. Ataovy mafimafy ny iorakoraka ao androany. Raso aloha zara tsy maheno an'ilay orakoraka ao nefa eto ambony eto. Mba tianao tonga hatrany an-danitra ve ny orakoraka ao androany. Ataovy reny lanitra ny amanontolo fa misy zanak'Andriamanitra eto am-potoana ity. Vonona ibora azy, vonona ananatra azy manokana. Ataovy mafimafy no izany sady itehan-tanana mafy ianao. Na mety amintsika mba hiankitsana antsika. Mba teneny eo akaikinao ndo antsika mba hianatra andio hoe satria manana porofo dia dansa mahay be. Hoe mba ataontsika le dansa mba hianarana rehetrarehetra hoe 1, 2, 3. Aminao raiky etetiny fitiavako andaniako ny androko aminao raiky tsy fankitiarako mandraky. Kalmandraso aloha mba mitsangana hoaka enao koa zany. Ho anao lefa mitsangana mba teneny akaikinao ndao olo mba hitsangana vera alefa ianao le haiko fa mahay mandihy pozinao zao tena azalahy nanano azy ianao zao taloha. Za mino fa afaka manano azy amin'i Jesosy ianao niany e. Marina sa tsy marina? Dao mba hiakitsanga antsika jiaby. Eo anao e. Tiaketiavako ananiako ny androko aminao
Chifrekcha yako mandakize Uyande hamnoreki Nikitafutia vako Ananyako Nianduku hamnoreki Chifrekcha yako mandakize Stop. Tenene o tekno maibe na we. Dia sady mba mitsika ianao no miteny anazy alisy fa tsy hoe sady ivondovondonao izy teny maibe hony ianao fa sady mitsika ianao no miteny hazalahy mahay go anao e. Feno fifaliana anatinao androany. Halleluja! Vonona itena ny tompo ianao. Asorona koa ka mafitsara anao e. 1, 2, 3, 4 Stummice androany. Atavelon tananao. Zay me. Hanao leky iketafitiavako hananiako niandroko hanao leky tsy fraikitianako mandrakize tsika ndraiky hanao leky iketafitiavako hananiako niandroko hanao leky tsy fraikitianako mandrakize zanahanao leky mitokony fukonao zato isanjato lasanao fitiavako tsy mavita tena fa tena male sisy anao tsy mialavitra anao mijaly hanao hoe tomo iagny lasa hoe Jesoso tiako anao tiako zanahary hanao le tiafoeko e tomo iagny lasa hanao leky iketafitiavako hananiako niandro hanao leky tsy fraikitianako mandrakize hanao leky iketafitiavako hananiako niandro hanao leky tsy fraikitianako mandrakize atavelotsiako kana Jesus
Zandroano mahita fa misy tany kanana tsy homany tompo anao fa efa ampidirany tompony fiainanao manokana. Misy inona hoe nga voenao na ntsiresy ladra dia ahoana ny anaovana tompo alezy amin'ny fiainanao. Misy inona tsara hoe iza voninahitra amin'ny tany kanana ny androany nona ianao tsy nona ataovy mafimafy ny olona korakara.
maniry misy masmasiny izany mitsilerana Jesosy masmasiny hoe Andriamanitra tsika mbola mitohy foana ny fiderana ka hatramin'ny enina eo tsika amin'ny enina fito eo mbola eto foana tena hoe ho azy ny voninahitra dia isaorana be da be fa ohatran'ny hoe vatana iray ihany zany tsika rehetra ohatra vatany Kristy dia tena mifameno dia nzatra rehetra miara-miasa soa misaotra tsika rehetra manaraka dia misaotra tsika rehetra mankahery dia voninahitra an'Andriamanitra rery tsy atsika olombelona fa ho azy dia izy no nahatotosa zao fotoana zao dia aza mbola miala aloha fa mbola izy fotoana be da be dia amin'ny farany isy fotoana ahafahantsika mivavaka ho amin'ny Madagasikara mba nanao korala ihany fampy 770 raha tonga teto tany dia tsy mitondra na hinona na hinona ary raha hialy eto tany koa dia tsy atondra na hinona na hinona ny aina tao anatin'ny fianakavy tsy dia tena hoe nanakatao loatra ny aina tao anatin'ny fahasahiranana tsy dia tena tomombana loatra ny fitaizana mba nianatra sekoly alaty ihany fa nahita ny zanak'olona mba nanao korala ihany fa mba manao mifanangeo 10 taona nanomboka ny aina rery manodrery mipetratr'ery ny lalao vovokirery misosika ny adalana Aron Pretra anisany zanaky tamatavy koa avy amin'ny FJKM manasa zaniry zany dia manasa antsika rehetra tena hoe nifanena tamin'ilay mahakady eno anazy fa tena tsara afa mihitsy rehefa Andriamanitra no manoratra Jesosy Kristy fiainana tala sikaraloka tokatsamala nofafitiavana ny fakalana nomen'Andriamanitra teny sy fara izy mahay mampisy tsy misy manaiky ny analana ireo maronisy nisy ireo namako efanotomandry tsy nalalakory ny hoe paradisy fa maro ireo nijoro fafolombelona soratra masina namelombelona nalala ray noavelombelona manaiky atrano nyambalavelona za hitanao zao taloha maflo mampiaiky ny olona hoe fakonfo efa mifanena amin'ny Jesosy Krista lafanipolo voalohany lisy sasiny akona mpanomba Jehova soratra anatiny bokombadova ty manatahotra nambafalosana maritra trano sy anao lalaposy kezaky tovy am'le samaritana tsara fanaka na ontsiny akamo tondratronolo lay tanykanana nafarako mihitsy ny dimy sy fara hoe tsara Jehova Andriamanitra tsara tato fotosy ale filaza tsara tafika masina mela tataraka mangory vitsika mitsy satana reny tany amatavitra marantany fa mahery zany Jesosy zany matsakany ambony sety atany tia revesina ny fanjakany tanana kely tsy hay hoe ahoana le Nazareta fa dia mipotra aviao le tompony zavatra ekeka lambana natry masoa dia navokoko ny diloiny asakasaka reo rehetra olona ranareo ndray tsikeno fiainana tany ianao dia tsy atoro ansaky mifatelo nitsika sy tomany raha mola miafarany faraky taona mifahavelomana valopolorano matesa nefa ianao dia mievitra hoe mbola tena mitesa ka dia manarapo amin'ny safa mandany metrika manao valopolaikina fotsiny revitsy tiky
mijoro tsara raisozy zavatra te mifahary fiarovan-tolo amin'ny filazantsara akanjo fioantsy pikasa tany mampita fanimo any tiky sy fary mavaozy nindray le tany kanana miomana favonina le safiara taominy hiavana sy mandekana Saudi tsy mety mety amin'ny Jesosy mantsy le izy fa tsy haiko nareo raha mety aloha dia sy tabataba vonaideran-tompo alo mipetra ny anaraka masina Jehova tompoma masina Jehova tompoma masina Jehova tompoma masina Jehova tompoma Fonani yakatisikiana apartao komnyavanao andilalana volamena sotsy fatakao tsisy arombaka le sato vonina hikao efa miandratsika rehetra dia manaraka aza matahotra va tsisy rakitra tia tsisy vola tia tena hoe ho an'Andriamanitra ny voninahitra isy lasopy 4000 lasopy no nizaraina ho Andriamanitra fiderana entina hamerenana ny fifaliana sy ny fiadanana ho any tanàna ny Tamatavy tsy maka izay tompokona ny ariary ary fa ho Andriamanitra rehetra ny voninahitra ary izy dia mamaty ka iny Jesosy efo maraina ndeha hitady vola tsisy intsony efa metsipetsy mpanambola tsisy intsony leo opération tigra reny lasakamo leo anaso sasakely lasa pratanana loko fetiny amin'izay le rano natsakana andeha lalana volamena amin'izay le zanakatana Wow. Merci Tikbe. Ka iny Jesosy. Otrany maliany tsotra olombelona otrany lale tsotsotra tsy te akasatra otrany la teo tafa nefa tsy te hiketrika otrany la ihany te hiatana nefa tsy te hiatra otrany la mitsy andraindray tsy te hivakilolo otrany la ihany ndraindray mampiasa lokotolo otrany la ihany tsy te hitapy fa manana ambopo otrany la teo tafa nefa tsy manano rombolo otrany la mitsy akiana lazy te hite volona otrany la zamy le maka alapra otrany la mitsy ale mananganavy amin'ny
Allianza anaty fitiavana mitsara ohatrany lahy mety amila mpampifalifaly eo amin'ny fiainana indraindray ambany morady ohatrany lahy koza amle mitakla sorano miakamo ohatrany lahy zany le miatrikatiny soldat ohatrany lahy zany le fanao atalana iaka mamy amin'ny fiainana ohatrany lahy tovy am'lahy ihany sambatra anakarena peratra rojo blinkblink volamena fiainatsambatra iovatatelo ny tantena masao maty fa te ifony lambamena rano fanirikitra toko daholo se tany nofo sika rehetra lampasamy manofonofo raha ity visako amina reo miamy fakapana de tifakosana tsy visako amina Tutalatsuza. Stamkie, stamfatanzan. Stamnie, mfafan. Fatam nidafu. Famesa, fasof. Feria, tewalu. If I for food, tell some. Sama, they were low. If I, my killer, that's all. Ntona Noah, and down. Ntona Noah, and down. Ntona Noah, Frera, and down. Saya lufa fiena, and lufa fuba fanao. Nfakala, suluna fkava. Nfafa, and they were told mama. Yes, yes. Isaran, you fuck your vanna, put a yin tum, fatsum fuba dansa. Panaya like, fatsi tasa. Hoop tak, tuba safan. Itak, one tankanan. Umpanumba kawan, satkunat. Mutiam sai se anvelam fan. Mutiam sai, yana rose. Mutiam sai, fasote tar. Mutiam sai, fayeva kat nandu. Zumis tunyan, tuman amayen. Zumis tunyan, ngats wana. Zumis tunyan, big masik. Amuftonyu, tufian sik. Betetilun lam paradis. Betetilun la kunyel. La sartenia su, awet zumis. Zufor, nifana tenan. Asaman tuntu aneslan tagala berasa pasasan cesosan efam kusikwe efam otan layansa asaman tan yang soman tupon tuan mayelesa rana paf rana inuk fagela yuta yang tuan ikoswe otan layan pusa otan layan sarala Samya am fakapana Miakiam ftomantats Wotang la Miakiam la yasem ftongas Miakiam tzanga wotang la Miakiam famtana wotang la Miakiam fkavabula wotang la Miakiam dewe fulando maranga Wow. Sudah biar ini berasal dari Oke, fuksulnya. Asa mata wa pasaba problem tene. Wajam tene. Ufita yin sa sema wa pera bel. Zaime tsa patsa kana leo pera tanzone. Ayo pera tsa ufita yin sa sema wa pera bel. Perun la bel wa sispelet. Ufita yin sa sema wa pera bel. Zaime de outro de fra de va de ploa la wala peina de oke fona we oke fona fa
okey io e. Esau io am reflet io tan sau. Tsara ndova fiainana amilay, lay. Tsy manao moketsy io. Manao tro. Tsara ndova fiainana amilay. Ratsy ndova fiainana mamay. Ikikika ihany tsy hoe fay. Da aveo nareo mamaly roa hoe faya. Nanaona fahitany teteirany avana Oulala, tsangavolo be ato tena c'est un vrai témoignage. Oui. Témoignage koa vadiko atao tena wow tsara be. Tena hoe irako Jesosy tsara be, tena tsara be. C'est la première fois que je le vois. Raha nareo mahita anazy en vrai eto tena hoe hita ao anatin'ny maso tena il le vit avec Jésus zany. Tena tsara be. Na même masoandro zay eto reto mbola eto. Sara pura meno. Ewa tsy pura roso no pura meno. Efotsika signaltsika. Quando volare. Yeah. Voilà, vous n'avez 50% de revenus. Continue à faire la parole que ça dit ça. All right, très sonné. Très 50% de revenus transonné n'est pas si. Ah bah
kony tsara stop fotsiny ray hoe zay zavatra tsy milay rehetrarehetra ataontsika stop amin'ny anaran'i Jesosy hoe dia be zavatra tsy milay nefa nieritreretina hoe milay anisan'izany fitsangatsangana lamodiny hoe manana sipa anankidimy tena ohatrany hoe sarim-bavy ny lehilahy raha anankiray fotsiny sipana ohatrany hoe voninahitra be zany hoe nefa niteteziko daholo iny ana iny fitsangatsangana ao amin'ny tokantrano stop mikolikoly stop fanolanana zaza tsy ampitaony fidoroana zava-maty mely vonina ve tena atao stop ve tairana ataontsika stop amin'ny anaran'i Jesosy ohatra zao no frère izy atao vodolo tanantsika rehetrarehetra hoe tena masivy tanana ambony daholo hoe dia zao rehefa makatizy dia manao hoe nareo hoe rehefa makatizy dia manao hoe andramatsika kely ary hoe zay mihitsy sotra nareo hoe miandro baiko rehefa amin'iny ohatrany amin'ireo frère iny mampiasaintsika iny any raha zay vonona dia ataoko stop amin'ny anaran'i Jesosy tsy milay rehetrarehetra manomboka mitokatra ao amin'ny zanaka ray aman-dre amin'ny anaran'i Jesosy tsy fivavahana amin'ny mampandry fa mifampazanana ny ratsy fiainana feno aratsena stop tetsaina tsisy afantsikiana stop fomba ratsy makamamy fampitana stop devoly sy ny asany satana stop reo mpanara loatra fahefana stop mpanakarena lasa amboniny lalàna stop tsara sy ny mpanao kolikoly stop tokatasy sy ny resaka rongony stop sotomita sy ny resaka bete stop vary tena eraky ny miarabe stop orona tsara papady fikolmena stop tsangatsanga ao trano fonena stop eriseka amreny mianakavina stop fanolanana ny sasatsy ampitona stop sanaka mampitondra azo fijaliana stop fotoana laniny amin'ny zavapona stop fomaraky tsy miaio elana tsikareta mbola hotsavanaina mbola misy ny fanatenana manovalanta isikariakama fomaraky tsy miaio elana tsikareta mbola hotsaraina mbola misy ny fanatenana manovalanta isikariakama mitsikera fakalana stop kiana zona metalatala stop akievitra amin'ny resaka finoana stop so sabato batisa stop resaka sandra ny zokonyreny stop kristianina nefa manomba reny stop tena isiny kiana oseka stop tompona ndraikitra mijanona ospeka stop dia la maniratsira fivavanio stop ifofonella imbola i stop stop valopolo taona nefa no stop stop tsy njovony mafomba ratsy atao stop stop fitery mimba tsy mahita fatsiratsy stop fifanompana sy ny andefitra anatorapy stop ny aretiny eny andohatra ny ampalaty stop tsy tramina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy stop fomba ratsy tsy miaio elana tsikareta mbola hotsaraina mbola misy ny fanatenana manovalanta isikariakama fomba ratsy tsy miaio elana tsikareta mbola hotsaraina mbola misy ny fanatenana manovalanta isikariakama Tena tsara Jesosy. Tena tsara izy. Sikadiaka mafy be ho an'i Jesosy, nanatsika ny ao an-toetra.
vita mnanisi nilasuk maimaipona watsika nitarecha takanavaka andao nao asmaki nilasuk na mzafton zao gunaoni anzara nao kama nitana nao zai gunaoni anzi nao ni lasuk nao ni manare ngomesi ya mzafton zao dia ziuna fresana afaka asinakia kanafka
Jesus from Teranaja no Trana. Compala Vilongenge, Compala Vilongenge. I see you at Jesus from Teranaja no Trana. Compala Vilongenge, Compala Vilongenge, Jamata. It's
Andriamanitra hoe zay kely hery hita hoe mahery zany hoe ny rano Jesosy zany tsika zao hiteny hoe mahery anao teneny akaikinao hoe mahery nge hoe anao ty na dia mbola misy mitafolanitra hoe mahery hoe satria Jesosy hoe mahatonga antsika mbola afaka mifankahita io ka tsika mbola hirakira ikika mafy be hoe mahery ao Jesosy Jesosy ao aminao misy zanak'Andriamanitra fiara amin'ny tena zany hoe Jesosy zay kely hely hika hoe mba hirantsika hira zay andao mba hirantsika mpitiavana andao ny fotsika mihitsy hiresaka amin'ny Jesosy amin'izao hoe zay kely hely hika hoe mba hery andao mihetsika voninahitra eto izy tsy hoe anatina hira mihetsiketsika foana ianao tokony falifaly tsy hoe anatina hira salegy foana ianao tokony tsikitsiky anatina donasanao tokony sokafanao fonao tokony ho hita mitarenao hoe miankoky anao eo zay kely zay kely
tsy resy ao tikikikarananao ilaza hoe tsy resy ao afaka mitanotika anao afaka mitomany anao fa tsy mahazo resy anao zanak'Andriamanitra ilaza hoe tsy mahazo resy ao okanao resy lanitra fa tsy nateraky io resy anao raha toy mandalo ady mafy anao fa tsy midika hoe resy anao zay aza atao mandalo amolitra ao akory zany hoe resy zany fa le Jesosy efa nandresy ny fahafatesany ny tompotsy zanak'Andriamanitra zasy anao zanaky ny mpandresy zasy anao okanao ino androany fa tsy anao le partin'olona resy tsy anao misy zany tsy anao misy zany olona resy zany tsika rehetra erilaza hoe hosana ny mozika bela tsara otapatsika ny mozika fa tsika rehetra arira hoe hosana wanizanaku mbola misy tsaratsarany aminao asandrato asandrato a Jesosy ny feonao matsika velona indray Jesosy aboraiva anaty fonao androany zany tolokira zany hoe hosana hosana arao saksa moramora hoe hosana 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 savanaka karanatsa irao farao hoe hosana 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 metka urakura di Jesosy androany alleluia alleluia inoko fa manana afo io anamanao io androany na dia afo kely fa atambatra atsika io afo kely io androany lasa afo be mirehatra eto androany inona moa le afo hoentitsika andorona tsy andevonatsika zay place satanika rehetrarehetra sy diabolika rehetrarehetra andao arehetra atsika rehetra io afo kely io e ozinao hoe emanina ena afo be mirehatra napetraka ny tompo ato dia afo mifanay masina le mirehatra mihitsy ato andao kopatsika eto zany androany iredaredy eto androany zany afo zay napetraka ny tompo ao anatinao zany andao mba hatambatra atsika zany ao anatin'le hoe tompo atao misy an'izay teny zay hoe ny tompo atao zava-drehetra io afo anatinao io androany mirehatra afaka miteny an'izany miaraka aminao ndao tsy kiariky teny hoe ny tompo atao ny zava-drehetra mety androany anao mbola tsy nahita fika fa anao mody avake mahita fika satria ny tompo atao zava-drehetra zay olona mahay mandihy eto amity toerany ty asaiko misy andeha eto mba handihy miteny ny tompotsika zay olona ka mandihy rehetrarehetra ny tompo atao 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 zava-drehetra tsy mampahery anao fa fatatrao zany fa ndao arehetra atsika zany eto androany aza vela itsilopolopo ny afo androany aza vela hoe vao misy rivotra kely dia efa maty fa ndao arehetra atsika eto ny tompo atao ny tompo atao Fica
Atsika ritmo, atsika zavatra rehetrarehetra. Ao a. Atao voalohany ary. Atsika hitsijaka ho an'i Jesosy haitoba atao io. Atsika zao. Ao atsika zao. Ao a zay betsika hainao. Zay betsika hainao. Zay betsika hainao. Zay betsika hainao a. Zay betsika hainao. Zay betsika hainao. Vino pa mera kama diam sikat na sila sa
Jesosy. Ty misy raha anankiray tsy tia midevoly ty ty inona tsy tia midevoly. Ianao ve afaka tena hoe le masika be reny ohatranao nitarenao raha masika ohatranao nitarenao raha masika za mbola mahita olona mitsikitsiky sady masika ohatranao nitarenao raha masika itira ty a tsy misy devoly tafatoetra eto androany a ary afaka manaraka anao a ary afaka miady miasa miady agny an-tragnonao agny satria eto dia efa vita ny aminy mba tsy kiarika teny hoe tsahoako sintry tsahoako devoly a efa resy sady misy style kely anao hoe efa resy za tsy maintsy midenan Jesosy tsahoako sintry e tsahoako sintry e andao mba ilananantsika le refrain hoe tsahoako sintry zay raha jiaby afa sinao devoly resy mandiana nafobe miaraka amin'reto hoe mba ianaratsika miaraka ao tsahoako sintry tsahoako sintry ny razia afafinao miaraka amin'reto devoly resy mandiana eza place nafobe afafikatra voaloha zay ira zay asikabataba hoanjy Jesosy tsahoako sintry zay raha jiaby afafinao devoly resy vosasy maise miasa hoajabakwe Yeah.
Ensika mila testo anaty délivrance zao. Sawa. Ianao ve afaka mino miaraka aminao hoe tsy misy cyclone tafiditra tsy hoe tamatany. Finoana zany a. Finoana zany. Ave afaka mino ve ianao? Za zao mipetraka tamatany dia za mino tsisy anjany tsonety. Satria nanomby anay kosa ve dia tokony mbola ho isy. Za matoky an Jesosy. Alleluia. Izy ka fa tsy maty ianao tamin'iny. Tsy maty amin'ny tamin'ity. Rehefa tsy maty tamin'ny Gezalia. Rehefa tsy lasa ianao nindesindrivotra. Tsy maty amin'ny tamin'ity. Ary mandresy mandrakizay ianao. Mandresy amin'ny tamin'ity. Iza taona ilay mandresy mandrakizay. Iza ilay tsy ho faty amaraigny. Iza ilay tsy ho faty amin'ny moaty. Iza tsy ho faty amin'ny tamin'ity. Ary tsy ho faty zany mihitsy ianao miaraka amin'ny Jesosy. Ao, ataontsika mba hisangisangy kely jiaby. Ao, vonina andiva ianao amin'izany hira zany. Ao, zay ritme zay mora kely zao. Resana ohatran' zao. Mora kely, ao, ohatran' zao. Miaraka amin'aloha moramora izy ohatran' zao zay. Moramora amin'izany. Iza daholo, iza daholo. Ataoko tokoa zao. Iza daholo miresy faty amin'ny tamin'ity zany. Iza daholo ilay mandresy amin'ny tamin'ity. Rivolta kely. Io olona mandresy amin'ny tamin'ity zany. Smaty tamin'igny smaty an-taon'ity ambola misy cyclone smaty an-taon'ity anao efa napahan'Andriamanitra smaty an-taon'ity mandresy manomboky niane smaty an-taon'ity ie io iza smaty an-taon'ity smaty an-taon'ity smaty an-taon'ity smaty an-taon'ity smaty an-taon'ity smaty an-taon'ity na misy cyclone da mbola ho avy anao fa sahiny Jesosy smaty an-taon'ity smaty an-taon'ity anao io smaty an-taon'ity anao io smaty an-taon'ity sisa smaty an-taon'ity anao io smaty an-taon'ity anao io smaty an-taon'ity anao io jump jump. Let's go for one next for you.
paradisa. Una vecina tabu. You tell me you the good yeah. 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 You tell me you the good yeah. You the good yeah. Una fresana tamin'ny sport nampanaovina antsika teo dia manaraka izany misy fanentanana kely ty raha mbola misy toerana ho an'ny lasopy ao aminao ao dia mbola misy lasopy maimaimpona zaraina ho antsika rehetra eto Tamatavy etsy akaiky kely etsy mbola misy anjaranao ao mandehana ianao fa mbola miandry anao izy lasopy mafana ozy zareo miaraka amin'ny rony matsiro ve miandry anao zavatra manaraka tiako ambara dia raha tonga eto ianao androany tsika sendrasendra ny natongavanao eto fa efa rendez-vous-nao miaraka amin'ny tompony androany. Si tu es là aujourd'hui, c'est pas par hasard. C'est ton rendez-vous avec Dieu aujourd'hui. Des autres tsika rehetra mba mananga tsika ampanajana tompoko mba hitsangana tsika rehetra mba hitsangana tsika rehetra ho fideranan'Andriamanitra satria rendez-vous-ny miaraka aminao androany. Mba hitsangana tsika rehetra tompoko naiza naiza ipetrahanao dia mba hitsangana tsika miaraka
miaraka mideran'Andriamanitra itsika zao na mipetraka aiza ianao dia mba mitsanga antsika zao hideran'Andriamanitra. Sotranao Jesosy fa noentinao tamin'ny plasy ity za androany fa rendez-vous-nao miaraka amiko androany. Afaka sandratrao ve ny tananao miaraka atsika anao hoe Jesosy pa Jesosy mbola maniry ideran'ny tompo ianao hiasako ianao mandrosoa ety alolo ety ety alolo ety raha maniry mbola maniry ideran'ny tompo mihoatra kokoa ianao mandrosoa nareo zay afarafara rehetra mandrosoa misy raha etinyane mandrosoa jiaby alo aty jiaby eoa ok Raquette Nizala. Musique, c'est parti. Y'a Kaiti Akashike.
androany fa matoa ianao eo dia ianao io no fahazavana ho an-tamatavy satria ilay Jesosy mahery no ao anatinao afaka miaraka mikikika avetsika hoe Andriamanitra mahery Andriamanitra mahery Jesosy mahery Izany anatin'izany atmosfera zany tsika androany iteran'Andriamanitra fotoananao miaraka amin'Andriamanitra no androany Alleluia. Misy teny ao tenin'Andriamanitra hoe aoka dia manam-pofon'aina rehetra iterany tompo satria Andriamanitra dia mitoetra eo ambony fidenana azy. Manasa
Jesosy anao manana fandreseny androany a tsika rehefa mivavaka dia tsy mivavaka mahazo fandreseny fa mivavaka tsika satria tsika efa mpandresy dia miteny amin'ny satana tsika hoe efa nandresy amin'izao tontolo izao Jesosy a dia manasa tsika rehetrarehetra hiverina hitsangana indray a hideklare amin'ny fiainatsika izany fandreseny Jesosy izany a hideklare eto amin'ny vilan'ny Toamasina izany fandreseny Jesosy izany a hideklare eo amin'ny fianakavinao a an'izany fandreseny Jesosy izany a tsy resy ianao tsy lavo ianao efa manana an' Jesosy ianao dia mandresy mila an'izany ve ianao androany dia deklare eo amin'ny fiainanao.
Jesosy tsy maty fotsiny afantsana kovelona izay miaveritsika ilaina le hoe miambony tsy maintsy mietra miretraretra be potika amin'ny fonona nanolonatsika zany amin'ny fiainatsika tsirairay avy vorona venao. Halleluja. Miambony tsy maintsy mietra, miambony tsy maintsy mietra. Tombo daholo tsika rehetrarehetra raha hitombo ianao rahalahy ianao reny le sotisoty teo iny asotisotin'Andriamanitra koa ny fiainanao manomboka androany anaran'i Jesosy za moa tsy mahita anareo fa ampahery anareo fotsiny angambany amin'ity tenin'Andriamanitra ity hoe zany nanamboatra anao izy Andriamanitra
zany isahiranao anao izy izy mandrapahantitra reo izy izy a dia tsy miova ary mandrapahafotsy ny volonareo dia zany isahirana ho anareo ary tsy ho avelako nareo raha tsy voavonjo izy izy andriamanitra dia tena aminao za hoe be da be zay olona efa mitokotoko fitita aminao zay be da be zay olona efa nampanantena fiainana anao zay ny olona tianao ny olona fa rehefa voakitika izy dia manomboka miaina ny fitiavana fa misy olona présenteko aminao androany Jesosy ny anarany ninona zavatra vitanao a dia ozy izy mantsy anao hoe manatona ty amiko foana nareo zay miasa fatratra sy mavesatretana fa za me anareo fitsarana azy izy avy mifokarongony ianao tonga eto avy namono vady ianao tonga eto avy nangalatra ianao tonga eto tsy haiko zay eta mavesatra entinao avany misy anao avany Jesosy tsy mitorabato anao Jesosy tsy manameloka anao fa miteny aminao izy androany hoe manatona ty amiko ianareo zay miasa fatratra sy mavesatretana fa zany le anareo fitsarana tsy haiko hoe manao ahoana ny lasanao tsy haiko hoe inona ny vitanao mamy tsy haiko hoe inona ny mbola ho ataonao rehefa avy eo fa narapitso ary ianao vao hitady an' Jesosy dia hiteny aminao foana Jesosy hoe manatona ty amiko ianareo zay miasa fatratra sy mavesatretana fa zany le anareo fitsarana ny olona mity atsika ny olona rehefa misy zavatra azon'olona ty amintsika zay ny fitiavan'olombelona tiako ianao satria mahafinaritra anao miaraka aminao tiako ianao satria miaona amin'olona goavana rehefa eo akaikinao zany hoe misy zavatra ilaina foana ao amin'ny olona anankiray zay vao mitsiry ny fitiavana zay vao mitsiry ny intérêt fa isika olombelona ny tena marina tsisy ilaivan'Andriamanitra atsika na dia kely ary tsy mampiovan'Andriamanitra kory tsika na hivavaka na tsy hivavaka na hiteny ratsy ianao na hifoka zany hoe tsy Jesosy ny mila atsika fa itsika ny mila ny Jesosy jerena fa ny isika ny mila azy fa mbola izy ny manao ny dingana voalohany no miteny amintsika hoe omeko ny zanako lahatokana ozy izy mba tsy hovery zay rehetra mila azy ianao le mila famonjena tsy niantso vonjy akory fa le rainao any an-danitra efa nahita ny fahorinao mbola tsy niteneny ny vavanao akory le zavatra hoentinao ambavaka efa nandefa ny zanany izy anefa ny vidino anao anefa ny vidino any tokantranonao anefa ny vidino any trosanao anefa ny vidino any fahotana mbola hotohizanao io ao anaty baiboly misy frazy zay hoe aza matahotra dia io frazy io anaty baiboly miverina 365 fois entin'Andriamanitra hitenenana aminao fa isan'andro mandritra ny ray taona misy frazy ao anaty baiboly milaza hoe aza matahotra satria tsy olombelona Andriamanitra ka andainga ka hoe rehefa miady aminao izy dia tsy ho ataony zavatra mitenenina zay lazay mivavaka ozy izy dia ho atoko ka za te hivavaka ao anao androany ary te hampahery anao hoe ninona zavatra nolazainy Jehova teo amin'ny fiainanao tsy hiala nyty tany ty ianao raha tsy hotazany masonao zany ianao zay manana zanaka maditra mety anatin'ny fidorohana filokana sy zavatra maro samihafa tsy miala eto ambony ty tany ty ianao raha tsy mandray an' Jesosy ny zanakao ka mibebaka tsy mahazo miala eto ianao raha tsy miaraka amin'ny fandresena tsy tonga hivarotra nofinofy aminao za fa efa nataon'Andriamanitra amin'olona maro eto zany zavatra zany alain'Andriamanitra atao aminao koa zany ain'Andriamanitra atao aminao zany hiala eto ianao dia andeha ody dia anjaranao no misafidy hoe karazana fiainana ohatry ny ahoana ny tianao atoloka rehefa miala eto ianao tohizanao ihany ve no malinao
mieritreritra raha mpitso vaovao raha ohatra amin'izao. Raha mody eto ianao manapa-kevitra hoe ampidiriko any tokantrano Jesosy, ampidiriko amin'ny fiainako Jesosy. Zaho te hiteny aminao fa tsy ary misy olona nifanena tamin'i Jesosy zany ka tsy niova ny fiainana. Tsy ary misy olona niona tamin'i Jesosy zany ka tsy niova ny anarana. Lay momba toeno eo dia nitoejazy. Lay nitsijana io tompony olona toeno eo dia lasa nanatona ny olona satria nahagaga loatra ny fanasitranana azy. Lay piso loky fetsifetsy mamory etsy toeno eo ihany dia lasa mamiotika eny amin'ny fiarahamonina satria lasa mpanampy amin'ireo sahirana nambakaina. Zay niona tamin'i Jesosy raha lasa navady nomeny anarana vaovao, nodiovo, natsangana, ary nataony tonga fitahiana ho an'ny maro rehefa aveo. Zaho mino hoe tsy tonga foana ianao eto amin'ity toerana ity. Fa tian'Andriamanitra atsangana ho fitahiana ho an'ny fianakavianao. Raha tsy manaiky ho varavarana hidiran'ny famonjena ianao androany, mety tsy ho tonga any an-tranonao mihitsy ny filazantsara. Raha tsy manaiky an'i Jesosy ianao androany, mety tsy hiova foana dadatoana raha manompo samy. Hoy izany tsy ianao ny safidy fa Andriamanitra mihitsy ny miantso anao hoentiko ery amin'ny sara lasopinareo mandrapa Bonne dégustation. Bonne dégustation. T'as une sauce là-haut. Yes. Misaotra anareo fa tena non-stop le rehetra moa zany a sy mahazo lasopy dia mipetraka ery. Eto zany a mbola izy daholo. Lasopy 4000 anisan'ilay lasopy a. Dia eto izay aloha zany mandra-pahalan'ny reto rehetrarehetra reto a satria mbola be da be ny ho avy. Rehefa tsy mety mitsangana leo akaikinao aza forcena izy. Misy manko ny olo be mahatonga anazy tsy mitsangana. Ranomasina ny te-hilatsaka. Elao fotsiny izy. Mety ao fonao tananao dia averentsika asianao amin'ny mafy be ty vavaka teo. Ho antsika rehetrarehetra mpiandraikitra sy izay nandray anjara rehetrarehetra tamin'ny fahatanterahanyity fotoana androany ity a. Tiakotsika hitsangana satria tsika no kristianina fitaratra tarafin'ny reto olona izay mandray famonjeny reto androany. Ka raha mipetraka ianao dia mitsangana ndao hiaraka hamerina an'ity vavaka ity. Asandrato ny tananao anankiray dia apetrao amin'ny fonao ny anankiray. Aoka nakoako reny lanitra mihitsy ny feonao androany. Amin'ny anaran'i Jesosy miankomoka eto anatrainao ny fanako androany. Manatitra ny momba ay rehetra. Tsy mahavita tena rery Andriamanitra. Tsy manana iantsapazana fa tsy ianao za Andriamanitra. Teo ny olona fa nandeha
dia izy rehefa aveo teo ny vola fa tsy navita ninninona teo ny diplôma fa tsy navita ninninona tsy toky amin'ny zavatra hafa intsony aho fa aminao rery any aterika eo am-pototry ny azo fijaliana amin'ny fiainana aza jerena ny amin'ny tsy fahatanterahako aho aza jerena noho ny amin'ny fahotako aho fa jereo noho ny amin'ny falebiaza ny famindraponao Jesosy malalo raisiko ianao androany ho tompo sy mpamonjy ny fiainana raiso ny toeranao atao izay tianao atao fa anompo anao izahay anompo anao ny taranakay ary ny ranao no tafinay ny anaranao no entinay mivoady aminao zay Jesosy fa tsy anala barakanao anitatra ny valanao ary janona hatramin'ny farany mandra-piavinao eny amin'ny raha lanitra amin'ny anaran'i Jesosy aoka ny ameninanao ny mafindrindra amin'ny anaran'i Jesosy eo iorakoraka dia arabaola eo akaikinao teneno hoe mila miontsika senao hoe rehefa tonga eny amin'ny raha lanitra Jesosy. Alleluia. Ho anao raha marary ianao na misy zavatra tianao entina mbavaka manokana aza misalasala ianao manantona an'ireto ekipa rehetrarehetra atao ambadika ato reto afaka mivavaka ao anao reo afaka mampahery anao reo afaka manangana anao reo amin'ny anaran'i Jesosy misy pasteur maro ao misy zoky ara-panahy maro ary mino fa anao zava mahagaga eo amin'ny fiainanao Andriamanitra ho asiana Andriamanitra fofonaina ny tsenanao amin'ny alalan'io tsenanao io ozy Andriamanitra hoe inona no misy any an-tananao ry Mosesy tehina ozy izy iny tehany iny ozy izy no ampiasaitsika ka izay misy any an-tananao ny tsofoky rano aomby sy amokatra amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny alalany ny zavatra eny an-tananao iny hitsangana ny fiainanao ihetry ny ranomasina mena ihetry Farao ary ivoaka mpandresa ianao amin'ny anaran'i Jesosy mba ite an-tanana andray an'ireto panompon'Andriamanitra manaraka reto. Fantatrao ny hira dia mbao tsika hiaraka idera amin'ny fotsika manontony ilay Jesosy manontony isan'andro isan'andro miantso ny iray mianakaiza moza zanako izany isan'andro isan'andro mifandrako fanao amin'ny tsy afaka
Tabidiwa fandriamanitra afaka manangana fiainan'olona anankiray. Raha rava ny fiainanao ao izy ianao etratra amin'ilay cyclone, rava ny tranoko, rava ny fidiram-bola, rava ny fianarako. Tabidio fandriamanitra manana nouveau départ foana izy. Androany Andriamanitra manangana ny fiainanao indray. Raha tsisy raha zéro ny ao an-tananao, Andriamanitra manatokongo anjano arivo ho an'alina ho amatapitrisany. Amen. Miaraka anao tira anankiray tsika ataovana fonao raha ianao le dia andaotsika iarahira amin'ny anaran'i Jesosy. Fantatro fa tiana mandalo mafiaza tsika rehetra. Fantatro fa tiana tsy mafoiana veritra. Fantatro fa tiana namandalo mafiaza. Fantatro fa tiana tsy mafoiana. Deus é fanulano vado
miaraka veritsika zay Andriamanitra anao taloha misy Andriamanitra
antsika tena ananatra ny tenintsika fa Jesosy ny tompony teny farany eto amin'ny toerana eto Tamatavy tongava daholo izy ambany daholo izy ambany daholo izy
afaka tsika ho an'ny fanafahana jesosy mpanafaka dia manona ny fahafahana amin'ny fiainana raha tsirairay avy dia zavatra namatotra anareo rehetrarehetra aoka izany ditika amin'izao fotoana izany dia fanagetsana rehetrarehetra n'izany satana napetraka amin'ny fiainanao afaka izany amin'ny anaran'i jesosy tsy misy intsony voasakatsaka tsy misy intsony izany hoe iaina anaty famoizam-po izany fa ny fifanian'Andriamanitra ny no ameno ny fonareo ary ao amin'ny fifanian'Andriamanitra ihany koa no ahitanareo hoe kaokanareo ho afaka avokoa jesosy eo anao jesosy ny tompony fahafahana jesosy le mpandresy ambony mpandresy anao raiso jesosy raiso jesosy raiso jesosy zay rehetrarehetra mety hoe manana fangatana manokana hoe te ho afaka amina zavatra tena hoe particulier dia eto izahay aza misanasana mandrosoa fa hivavaka ho anareo izay dia nyera fanahy masina no hiasa izay dia fitaovana fotsiny ihany fa mavelantsika fanahy masina hiasa dia vavaksika afaka ho an'ny Olivier antsika zareo afaka manaritra anaratsika toika amin'ny Olivier retsika rosy toloha ety izy misy anjara manokana ho an'i Jesosy avy amin'ny Jesosy ho anazy eto fiadanan'Andriamanitra ny ho amin'ny Olivier aoka ny dia zavatra rehetrarehetra mavesatra ao am-ponao tsy mety hoe tsy azahoanao aina aoka izany ho afaka amin'ny anaran'i Jesosy feno ny fanatrian'Andriamanitra na amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy avelao ny fanatriany fanahy masina rota raiso ny fanatriany fanahy masina ianao ihany koa izay misy ianao any tahaka izany iny izany tsy manaiky aho fanahy masina raha tsy kasihanao indray ka ny ajaranao no raisinao eto androany tsy aleto ianao raha tsy azonao fanatria tsy aleto ianao raha tsy azonao fanasitrana avy amin'ny Jesosy Kristy raha tsy kasinao indray ilay kuterinao tsy manaiky ao fanareo raha tsy kasinao indray ilay kuterinao
mivavaka misaotra ny amin'ny teny rehetrarehetra dia androany zay a tena te hitenenareo fotsiny hoe ninona zatra mitranga ny fiainanareo a dia aza manafa Andriamanitra momba anareo tsisy tanteraky tsika satria tsika mbola eto an-tany a fa jesosy ane hiany amitsika rehetrarehetra dia misaotra ireo rehetra izay nivavaka na tonga teto na tsy tonga teto a dia manasa antsika hivavaka ho an'ity tanindrazantsika ity a satria an'Andriamanitra isika dia Andriamanitra no mahalala izy mahefa ny zavatra rehetra dia tsy ame zavatra tsy ampitondra zavatra tsy zakantsika zany Andriamanitra dia zay dia merci beaucoup soyez tous bénis on vous aime beaucoup soyez bénis